5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Un café ni le JT, mais avec Amli Potata. Plongé dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. Matezatol, la Manuel Chanov, et je vais être un azoant, Kassi Mourin Djinjawam, Tolondulé, Galvabak, Tuilsiam, Amlux, Réfizetia Vanoaz. Matezatol, ou Amni Fanoudenanamar, Kassi Matez, Amni Viden Tenamra. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. C'est fun. C'est sucré. Mieux qu'un bonbon, Mogul, c'est trop bon. Bonbon Mogul. Robin est une source de vitalité riche en nutriments essentiels pour vous accompagner vitamine D, B12 et le calcium. Faites un choix savoureux et nourrissant. Zuma, 1 octobre, de l'ombre poussi, joarive, manuchani, arabatu classi, topkuvav, tunga sunjai, hadonatni, fampalambo, vau, hetomni, faitalavcha, dreamin, manasanawash, hanarakaizan, hacham, nifalanti, jetwash, hirioluatembovo. Siniemcha, fananuyachan, nitulna, fitakina, ni collectif de candidats, tuntusa, ampila, minana, nidi, naton, yenga, aviwapanjan, achani, ankurunjanu, anjuan. Nous tenons à venir le ministre ni fana bien empiré néna ni volaza ni fifana ja na misi et wam ni ni urnasa kanaseta events si ni ministère tout ni fifan piré sa na nous digana voaluani atau ja misi ni ulana et wam ni runtunt sengit si zani nous avaniseu. Nous pourrons ni premier ministre mi tanta na ni gouvernementa ifari mbunana umali tani atsimjano ni fanova ni tsinna ireray amandreny misana ni fanelanelanana sifika samba olana manolona ni odidina politika ankehitriny mibaribary fa mitovy tady tokanga amin'ny kandidat tokana ity gouvernementa ity. Nous tenterons un droit ni faram dinka fae facha miudina ni fifianan, izekarakaren ni soni, wanjo candidat ou filou en pirene na si panaradi aziavi. Candidat jou, amnirotelombe fulian, nous natunga sultena tamnizan. Isani vavomisungad na izani, andiawaruan sika ni la une. Siniem cha fana nuyachan ni tulna fitakina ni collectif de candidats tuntusa ampilaminan ni di na tau nyenga avio apanjana achani ankurunjanu anjuan ni avaka ni lukfut sizay entna manamasika ni etsika futsiankyu aneuni ulupirenena ni tsifanarandalan misi eto amin'ny firenena indrindra amin'izao vampotoana ny fifidianana izao isany andrasany ondron'ny candidat fantatra ny fahatongavany iraky ny sadaika eto Madagasikara raha ampitso fotoana mbola hidinan'izy ireo andalambe ihany koa anatanteraka dia ampilaminana hatrany izy ireo miaraka amin'ireo vahoaka miray feo sy miara-mitolona amin'izy ireo fanadihadiana eo amin'ny rindrantsarin'ny Dolfa Rakotoniana. Avy teny an-tanin'andro no nanainga ireo mpikambana ao anatin'ny vondron'ny kandidat androany izy ireo no nitarika ny di ampilaminana andro fahaefatra androany dia ho rasalama ampandrana no niandry azy ireo vahoaka mpiara-mitonina. Nisongadina ny loko fotsy ho fanamariana ihany koa ny hetsika fotsy ny akanjo fotsy araka izany ireo kandidat sy ny solterana kandidat ireo olom-pirenena ny ofahofa ny saina malagasy tsoka kiririoka orakoraka no nameno ny lalan'ny besaretsy hatrany andravoahangy. Thank you.
Nijanona voalohany teo ankondrano ny tafa tamin'ny vahoaka ireo kandida. Ni toy ny dia hatreny akondrano izany mitombo hatrany ny olona manatevin-dalana ny hetsika atỳ amin'ny andro fahefatra manamafy ny mbola fitoizan'ny tolona ny kandida nanoloana ny vahoaka marobe isan'ny andrasan'ny kolektif de kandida fatratra ny fahatongavan'ny iraky ny sadaka eto Madagasikara Rahampitso. Matoa izahay manao an'ity ilaza hoe zahay ndreka mitaky zavatra-pahamarinana zay ndreka tia mody malagasy ary zay ndreka dia hijerinao avy ity firenena malalana ity. Tsy nisy alohany fampiasana herisetra nataon'ny mpitandro ny filaminana izy ireo izay nandamina ny fifamoivozana namela malalaka ny fanatanterahana ny hetsika nataon'ny vondron'ny kandida miaraka amin'ny vahoaka leo ny fanitsakitsahana ny lalàna ka miandrandra fiovana goavana eto amin'ny firenena. Tsy mitsahatra ny fitakiana ary mihamafy ny hetsika ampilaminana izay atao tanana maro no tetezin'ny kandida iraika ambin'ny folo miaraka amin'ireo mpanohana ny hetsika manantena manentana hatrany ny vahoaka malagasy hijoro ireo kandida iraika ambin'ny folo ary mankasitraka ny famaliany vahoaka ny antso izay ataon'ny antoko Anjomara sy Rivobaovao fanadihadiana. Vahoaka anala no tonga nanohana ny antso ny vondron'ny kandida androany. Maro no resy lahatra fa miankina amin'ny ady atao ankehitriny no hiantoka indray ny hoavin'ny firenena ny hoavin'ny vahoaka Antoanany Maro. Tsy mitsamy tombony vahoaka miadiny amin'ny fametrahana ny tantandalàna ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena fa indrindra ny hiarovana ny safidin'izy ireo amin'ny fividianana ho avy. Ny ady manoloana izany nefa nijoroany antoko Anjomara sy Rivobaovao ka namondronana ny hery ao anatin'izao fitakiana izao. Nankasitraka ny famalian'ny vahoaka ny antso araka izany ny solotena ny kandida filoham-pirenena Robila Andry izay mandray anjara sy mitarika ihany keo anatin'izao hetsika izao. Voalohateny dia fisaorana mitafitafo ho an'ny vahoaka malagasy izay namaly ny antso anio izany ary hitantsika fa tsy mitsamy tombo ireo vahoaka mijoro vonona miandray ny andraikiny amin'ny fiadivana amin'ny tsy mendrika sy ny tsirariny eto amin'ny firenena. Mitodika aminao anio ry vahoaka malagasy, ianao izay miasa kanefa tsy mahaloa trano, ianao izay miasa mafy kanefa tsy mahaloa jirama, ho anao izay leo delestage, manome fotoananao ny kandida raika ambe folo Rahampitso miaino ny toromarika rehetra. Toerana maro no notetezin'ireto kandida raika ambe folo ireto androany, mbola mitohy hatrany ny tolona ary tsy hijanona raha tsy voavaly ny fitakiana. Say mijoro, mitsangana hoy ireo vondron'ny kandida fa hetsika ampilaminana hatrany no tanterahantsika. Notsinotsiniavy ny minisitry ny fanabeazam-pirenena ny voalazan'ny fifanarahana misy eo amin'ny orinasa kanalisaitra events sy ny ministera tokony fifampiresahana no dingana voalohany atao raha misy ny olana eo amin'ny rotonta saingitsy izay no zavanseho. Taratasy fampitsarana ny fiaraha-miasa no nalefan'ny minisitry ny fanabeazam-pirenena omaly miara-miasa ny fikambana Anjomara sy Rivobaovao sy ny kanalisaitra events amin'ireo fiofanana maro mahasoa ny mpiarabelona efa nanomboka ny volana novambra 2020. Miresaka Antony Arapolo
ara-politika ny ministra kanefa marobe ireo fanarotana ara-politika misy eo amin'ny sehatry ny fanabeazana tahaka ny fandokoana sekolim-panjakana birao mpanjakana amin'ny lokony antokon'ny fitondrana fanadiadiana mahakasika izay. Tsy nisy filazana mialoha na fanantonana ny orinasa fa tonga dia taratasy nonalefa ny ministry ny fanabeazam-pirenena ho an'ny tale general ny orinasa Canalset Video et Events izay mitantana ny plaza ampefilo. No amafisy ny mpitantana ny orinasa androany fa nodinitsiniavina ny voalaza ny fifanarahana raha toa ka sendra misy ny disadisa eo amin'ny andaniny sy ny ankilany. Satria raha aminay izany raha ny tena tokony ho izy sy ny ao anatin'ny fifanarahana natao tamin'ny ministère d'éducation raha misy ny olana izay tsy mety tamin'ny fifanarahana iny dia tokony misy aloha ny atao hoe ny reglena lamiable le izy. Ary raha ny tokony izy dia fahafantarana koa ny lalàna misy dia tokony misy angamba ny ohatrany hoe ny mise en demeure fampahafantarana anay izany hoe inona no zavatra tsy nety izay nataon'ny orinasa Canalset Events tamin'izay formation tranga teto amin'ny plaza tamin'ny 28 septembre iny izay voamarika tao anatiny ilay taratasy ny noraisinay. Zahay dia misokatra amin'ny rehetra izany amin'ny fampiasana ny salle en plaza na ny resaka fampianarana ny resaka ara-kulturaly ary ny fivavahana koa izany dia raisinay eto ny resaka séminaire dia somary gaga ihany sady malahelo zahay izany amin'ireny hoe ahoanany dia tonga hatramin'izay fa tsy nisy ny fifanatonana alohany andraisana fanapaha-kevitra izay azonay raisina hoe fanapara-pahefana tsy ara-drariny ilay izy fa izay vonona foana izany ny fampiresaka ary mbola misokatra izay tokony mbola iresahana satria tsy tokony atao fanapaha-kevitra samirery ohatrany ireny izany ny fifanarahan-kasa izay efa natao hatramin'izay. Raha nisy ny resaka hoe filatsahako fidina ny Andriamatoa Andry Raobelona dia tsy natao teto amin'ny plaza mihitsy izay. Any angamba ilay tena mety hoe ve resaka politika izay efa nandraisana desision ilay izy tsy natao teto fa azo natao teto tsara. Fa noho ny fahafantarana an'izay hoe mety tsy eto izay dia tsy mitaterana teto fa fiofanana iny dia raha misy izany ohatra hoe tena tsisy ny fifanatonana tsisy ny fifampiresahana dia tsy maintsy mety hoe hiady izany plaza amin'ny hoe ahafahana ihany fitohizan'ny fifanarahana fa tsy tokony atao ohatran'izay ny fifanarahana izay efa natao satria mbola tsy tokony ho tapitra amin'izao mihitsy ny fifanarahana ny arahana nanao tamin'ny ministère d'éducation. Araka ny andininy fahafito ao anatin'ny fifanarahana tokoa dia fifampiresahana tsotra aloha no atao mialohan'ny irosoana amin'ny dingana ara-pitsarana eny amin'ny fitsarana misana ny ady atao amin'ny fanjakana. Misokatra amin'ny fifampiresahana ny Canalset Events ao anatin'izany. Tao anatin'izay taona maro ny joroany izay tsy ny kely soroka nampiroborobo ny fanabeazana sy ny fampianarana ary indrindra ny fampandrosoana ny tanora ity toerana ity. Ny volana novambra 2020 no nanomboka ny fiaraha-miasa amin'ny orinasa sy ny fikambanana ARB Anjomara sy Rivobaovao. Voaresaky ny ministra fa nisy fianana politika natao tao amin'ny plaza antony anapahana ny fifanarahana misy eo aminy sy ny orinasa izay mametra-panontaniana ihany. Nataony an'izao toerana tsara izao maro ny olona nahita soa teto, maro ny olona mbola manantena indrindra fa ireo jeune maro izay manatrika ny fampiofanana izay karakarainay mbola manantena izy ireo ny atrika izany ahoana moa izay ny tsy hiady amin'ity toerana ity. Ilain'ny ankizy sy ny tanora sy ny fianakaviana maro ny fampiofanana tolotreto ka rary ny sintsiny izay raha hiady amin'ny taratasy nalefan'ny ministera iny. Tena manana tombontsoa manokana mihitsy izahay satria mahasoa olona maro ilay fampiofanana. Mbola manantena ny olona izany izao hisy fampiofanana maro. Aizandray ary moa izahay no andeha hampanao formation raha ohatra ka tsy avela izahay ampiasan'ny plaza ampefiloha. Izay tsy hitako moa izay tena olana amin'ny fampiasana anazy satria fizarana zavatra mahasoa ho an'ny vahoaka ilay izy. Atao anatin'ny ity taratasy izay naterin'ny ministera ity moa dia misy soratra mazava tsara hoe
neutralité politique de l'administration. Mizavatra tine wantanina kely zany amin'izay neutralité izay hoe maninona no lokona amin'ny loko politika ny EPP na toeram-panjakana maro. Izay fotsiny fantanina tine apetraka. Mira ho fanapotehana ny tanora malagasy maro tokony hitovy fahalalana vaovao ny fikendrena ny Canal 7 Events hoy ny mpitantana teo aloha Raobelina Andry izay efa niala ho filotalea jeneralin'ireo orinasa natsangany ampahibe maso. Sokajiany ho antson'izay amin'ireo mpandraharaha sy orinasa miezaka manampy ny tanora ny zava-misy ankehitriny. Fifanarahana troapeno niarahana tamin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mahakasika ity toerana lobolobo sy rotika nandritra ny 20 taona ity. Ankehitriny izy, toerana fitaratra, toerana fialamboly ary toeram-piofanana ho an'ny tombontsoan'ny rehetra tsy vaky volo. Efatra andro aty aorianan'ny samborana azy dia mbola eny ampelatanan'ny zandarimaria ampirenena ny sekretera jeneralin'ny antokotima Rina Randriamasinoro nanazava ny vondron'ireo mpisolo vava miaro fa nohalavain'ny fampanoavana ny fitanana azy noho ny fampitombona ny fanadiadiana azy. Nohazavain'ireo mpisolo koa fa tsy mitombona ireo vesatra hiampangana azy. Nitaky ny amoana azy tsy misy atakandro kosa ireo olomboafidy amin'ny anaran'ny antokotima manerana ny nosy. Ankilany dia nandiso ny vaovao miely ho tsy misy mpitsara mety andrany rarahany ny pitahiriny tompoka sepanjakana ministry ny fitsarana tadim-bavao. Natao sambodokotra tena ambodany alatsinainy teo ny sekretera jeneralin'ny antokotim Rina Andriamasinoro na dia tsisy andro nandrainjara tamin'ny hetsika fa nandrify tamin'izany azy ho mpisolo vava azy maitra raha tefa mahefa mijoro eloa tsy nahitana heloka vitany tamin'izany izay antony nampitomboana ny fehimpotoana nytazonina azy tenivon'ny zandary. Raha ny fipetraky ny lalàna zany ny paikady eloka zany a dia 8:20 ora ny afahana mitazona anazy raha ohatra ka ny mpitandro filamina zay manao famotorana zany no mandray fanapa-kevitra dia le 8:20 ora iny. Ny ao aorianan'izay nefany a dia ny fampanaovana afaka mampitombo an'io zany fa ny totaliny azo ny fampanaovana mpitomboana dia 2:70 ora zany dia efa nisy a 4:20 ora intelo zany a no fampitomboana zany zany hoe prorogation an'le carte vue zany a dia efa tapitra zany le 72 heures ka izay zany mahita hoe tokony hivoaka izy a ary angatahanay moa zany a ny amin'ny tompony andraikitra ny hoe raha ny fahitana an'izay zany a dia efa tsy ao anatin'izay 2:70 ora zay tsony a ka tokony a hivoaka zany izy a dia izay moa zany a no ny moti izy teo no zavatra tianay a olazaina aminareo dia mangataka zany zay atao amin'ny fiarovana mba ho ajaina zany a ilay a voalazany paikady eloka zay a makasika ny fomba fitazomana sy fanalavana ny fitazomana olona ao anatina famotorana. Mitaky ny famohanany sekretera jeneraly ny rolombofidy tamin'ny anarana tokotima manerana ny nosy nahitana ireo ben'ny tanàna solombavam-bahoaka sy ny maro hafa. Ny propolitika nasionaly ny antoko tiako Madagasikara no anamafisana ny fanameloana ny samborana tamin'ny fomba tsy ara-dalàna sy tsy nisy fotony tsy nisy antony fa indrindra indrindra ny mitazonana tsy araky ny lalàna ihany koa ny sekretera jeneralin'ny antoko Andriamatoa Rina Randriamasinoro ary manao antsoavo ny amin'ny amoahana tsy misy fepetra androany ny sekretera jeneralin'ny antoko Andriamatoa Rina Randriamasinoro. Nalaza tenivon'ny tambazotra Facebook fa tsy misy mpitsara mety andrainy raharaha makasika an'ny Rina Andriamasinoro. Nanday izany nefa androany mpitahiriny tomboka sepanjakana ministry ny fitsarana sady nazava fa tsy maintsy aloha avyny fanadidiana savaranandro ny raharaha rehetra vao tonga nivo ny fitsarana. Diso tanteraka izany hoe tsy misy mety mandray a ny raharaha an'ny Rina Randriamasinoro. Ny mpitsara dia misy lalàna mifehy hoe tsy mahazo mandatsy andray ny fitsarana zany a raharaha anankiray rehefa tonga manoloana ny fitsarana ny raharaham-pitsarana dia tsy maintsy tsaraina na raharaha inona io na raharaha inona dia tsy maintsy mitsara zay fa zay ilay atao hoe déni de justice
tsy manana fahefana mihitsy ny fitsarana hoe andatsy tsara raharaha zany fa kosa ny raharaha makasika andriana fantatrareo tsy ny raharaha makasika andriana ihanyrina ihany fa nareo ny hoe malala tsara ianareo mpanao gazety hoe ny raharaha deloka rehetra dia hialoavana enquête préliminaire ny filazazy hoe fanadiadiana sava ranonando aloha any amin'ny polisy na any amin'ny zandary. Andrasana ny akarandrindrina Andriamasinoro, sekretera jeneraly ny tokotima ny fifitsarana. Andrasana koa ny toy ny fisamborana mpiambina manokana ny firoteo aloha Ravalomana na Marika. Izay ny tapany voalohany andesika hanaraka dokam-barotra mialohan'ny anarahan'ny tapany faharoa. Ny faharoany fampahalalam-baovao makasika ny toeram-pirenena hatrany no porofon'ny Prime Ministra mitantana ny governemanta hifarimbonana omaly tany Atsimondrano ny fanaovany tsinotsinona ireo ray aman-dreny misahana ny fanelanelanana sy ny fikatsaham-baolana manoloana ny hodidina politika ankehitriny. Tsy mahefa hampiantso ny mpanao politika ny FFKM aminy fa ny seny ihany no manana izany fahafahana izany. Mibaribary ihany koa fa mitovy tadi-dokanga amin'ny kandida tokana ity governemanta ity izay mbola sahy rehirehatra any fa nahavita be ny mpitondra teo aloha fanadihadiana mahakasika izay. Baribary hatrany ny fiarovan'ny governemanta hifarimbonana ny kandidany tsy takona afenina fa efa ny fanaranany tsy hifanantona amin'ny FFKM ao anatin'ny dindinika fampiaonana ireo herivelona eto amin'ny fireneny. Tsy misy dikany ho an'ity governemanta ity ny fisian'ireo ray aman-dreny eto amin'ny firenena ireo raha zohina. Tsy ilaina tompoko ny ametrana ny fampianelana tsy manaraka lalàna. Mazava tsara fa ny seny na ny vomiera manokana misahana ny fifidianana ary maleo tena irery ihany no afaka mametraka zany fampiantsoana ny mpanao politika hifandinika. Ankoatran'izay a tsy misy afaka mametraka an'izany eto amin'ny tany sy fanjakanana raha hanaraka ny lalàna antsika ka tsy ilaina ny médiation parallèle tompokolahy sy tompokovavy avy fitrampanjakana dia tsy anaiky an'izany ary tsy anatrika an'izany ary tsy anome tosika an'izany rehetrarehetra zany. Roa andro lasa izay no nanamafisany ny paraina Augusta io fanaovan'ny governemanta tsinotsinona ny FFKM io. Ireo mpiantsehatra politika ihany koa mahita fa terena izotra ao anatin'ny lalana maloto ny fifidianana any ka say manao be marenina ireo mpikarakara rehetra voakasika izany. Maiky ry zareo ataoko hoe ny ao anatin'ny fitondrana miroso mankany amin'ny fifidianana izay mahita hoe maloto fifidianana io a raha ikrizana tsy maintsy andehanana ny fifidianana krizy ny ao aorinana io mbola mafy lavitra noho izao ary ny zavatra mety hitranga ka ho anay a fampiresahana mpitondra fivavahana no miantso azy a tokony ho tonga ry zareo anatin'ilay izy hifampidiniana mba ho madio ny lalao a ao anatin'ny fifidianana. Sokajian'ny mpamakafaka raharaham-pirenena fitsoahana sy mbola tsy fahasahiana hiatrika ireo mpifaninana no mahatonga any Andry Rajoelina tsy mamaly ny fanasan'ny FFKM. Izy tokoa ve no nandrahoana ny filohan'ny anty amin'ny herandolona tsy andray ny toerana mahafiloham-panjakana azy? Fanontaniana mbola mipetraka izany mandraka ankehitriny. Governemanta tsy ara-dalàna kosa no mitondra ny firenena izay tsy hatokisan'ny vondron'ny kandida hitantana ny fifidianana. Mahakasika izay fifidianana izay hiatrany no tanterahana androany ny fiaraha-midinika fahaefatra miodinana ny fifidianana izay karakarain'ny seny vao miera-pirenena mahaleo tena mihisana ny fifidianana ho an'ireo kandida ho filoham-pirenena sy mpanaradi azy avy. Kandida roa amin'ireo 13 ihany no nahatonga solotena tamin'izany ny ezaka nanadio tena hatrany ny filohan'ny seny ary ny antso ho an'ireo kandida mba tsy anao kabary fifampiantsiana fanampanazavana. Da iray amin'ireo 13 andray anjara fifidianana ihany no tonga niatrika ny fiaraha-midinika fahaefatra miodidina zotram-pifidianana karakarain'ny seny vao miera-pirenena maleo tena misahana fifidianana androany dia ny kandida Daniel Raderaniriana nandefa solotena kosa ny kandida Larina fahatelo. Nanaroatra ny fotoana ny filohan'ny seny Damarsen Andrianarisedo namatrapatratra nananatra an'ireo kandida mba tsy hanao kabary fampiantsiana satria mpifaninana fa tsy mpifahavalo izy ireo sady nanadio tena fa vonana aja ny safidim-bahoaka fa tsy araka ny voizin'ny sasany araka ny fanambarana.
Ny seni moa araka ny niteneniko teo a dia manaza sy mandala ny fanehoan-kevitra. Zay foana moa zany no nitenenin'ny seni a, fa ny seni zany a dia mitako kosa mba ny fanehoan-kevitra zay atao a dia atao ao anatin'ny fifanazana mba tsy hisy ny fampiatsiana sy tsy misy ny fandrangitana. Ka dia mahakasika ny hesika ataon'ireo kandida zay teneninao teo dia maneho ny hevitry ny moa zareo a, fa ny azonay tenenina kosa dia araka ny teneniko teo hoe rehefa mba vita ny fanehoan-kevitra zay atao dia mba apetraka atsika kosa ny vahoaka amin'ny andriamanjaka azy amin'ny mamasy mandidy azy amin'ny safidiny mba aneo an'izany safidiny zany rehefa tonga ny fahasivy ny volana novambra. Adino ny filohan'seny fa ity rafitra ity dia isan'ireo olana amin'ny fanatanterana ny fifidianana tamin'ny fananganana azy, ahitanareo mpikambana maro izay mifandray tendro amin'ny fitondrana sy ampitondra sasany ka sarotra ny inonana tantera amin'ny fifidianana madio sy mangarahara ary tsy mitanila. Ity seny ity rahateo no nikarakara sy namolavola ny lesitry mpifidy ho ampiasaina amin'ny fifidianana. Lesitry mpifidy izay ahitana tsy fahatombanana nandritry ny fanavaozana azy manontolo sy izy efa vita ary mbola ahitana lesoka goavana maromaro atramo karaha-pifidianana. Izany rehetra zany no antom-pijoroan'ireo kandida raika ambin'ny folo vonona ao anatin'ny kolektif de kandida ka isan'ny fitakian'izy ireo ny anafoanina ny seni ka hananganina ny ces rafitra manokana vaovao ikarakara ny fifidianana atongavana ny fifidianana madio mangarahara ekeny rehetra ary tsy hiteraka korontana ny aoriana. Mitondra ny heviny ato anatin'ity olonantsary manaraka ity kosa ireo olom-pirenena tonga nanatevin-darana ny diam-pitakiana nataon'ny vondron'ny kandida niaraka tamin'ireo antoko politika maro manohana ny tolon'izy ireo. Olom-pirenena mahatsapa ihany koa ny lanjan'ny hetsika fotsy. Ankoatra ireo taky navoitran'ny kandida nasongan'ny olom-pirenena fa ho an'ny taranaka no hiadiana ankehitriny tsy ilaina intsony ny mpitondra vahiny, mijaly ny tanora noho ny fikatsohan'ny fampianarana araoary. Tinina veny tomasina tonga aloha maraina no nanontolona. Ny hetsika izay nataonay a dia fanaovana opération kaiky ny nataonay roarinay mindravavy a ataonay frais ka noho ny fitiavanay ny tanindrazanay a natongavanay ity zoky olona ty tanindrazana présidente mizoky olona ty tanindrazana azy miteny zao a ary za dia tsy manaiky no entiny frantsay ny tanindrazanay satria dadanay nahazo retina tamin'ny fanjanahantany nanao asa tery vozony tsy manaiky azy zany nahita min'ny tantara fanandevozana nataony frantsay a ka tsy akaiky tompoko zay manafatra antsika rehetra nontolona indrindrindrindra ny amin'ny rahapitsa tongava daholo indrindrindrindra nare tanora zay tsy mbola mahalala ny tantara pirenentsika fa tena malahelo tokoa zay a raha iandry rajoelona no verine satria vaza tsy teo eto vaza tso zay misaotra tompoko. Ny antony a solotenany tanora farina feoko solotenany tanora mijoro satria tena entsana ho an'ny mpianatra fotsiny aloha rary ny vereny a fanalana baka ao anatin'ny labzi fohitiny sujet tsy maintsy izy ny lohany. Manarak'izay a mifanjanana tompoko efa tapitra efa elabe ka mampalahelo raha ohatra ka hoe isika mbola anaiky ho zanana amin'io fa zavy hoe deke tsika hitondratsika ny tsy fanasiana dika no malagasy mba tongava tsaina ry malagasy satria tsika jerevo ary reny olondehibe tsy raha rahaina tsy asiana dikany mihitsy ny olondehibe miantso anao a dia maika fa nareo malagasy olondehibe ary reny miantso anazy dia mba tongava tsaina tompoko dia ndao hiaraka hijoro a fa tena tsirariny tsony satria tena hoe anana en dette tena hoe ananany olona trosa be tsika malagasy tsy rairay avy tsy haiko hoe fantatry ny tanora ve zany zay tsy fantatry ny tanora zay mampatonga anazy hoe tsy mijoro eto fa raha tena ohatra ka hoe maminao a ankafizinao firenena dia tongava mijoro mba ho solotena ny tanora ny mpianatra akatsy tompoko tena iangaviana hiaraka aminay ety satria tena mijaly koa ny akatso mijaly ny akatso miborisa ny ankizy ny tahan'ny ankizy miditra mianatra amin'izao tena hoe tsy
tena ambany tena ambany tena ambany ary tena mampalahelo ohatrany hoe hoentina midina vele firenena azafady. Tena hoe mba mingava antsika rehetrarehetra tongava efa tsirariny. Ny antony andraisanay anjara dia noho no avy ny taranakay faramandimbinay satria tsy mety izao fiainantsika izao efa manomboka memikrosy na ny zanaka rehefa manomboka miova be ny any ny sainy sala mitaloha mihitsiny ka noho izany mitolona izahay ho an'ny no avy ny taranakay. Sotra tompo. Ity izany a fanajana tany amin'ny endro vaovao no ataondry zareo amin'ity dia tsika zany tsy manaiky satria ray amandrenytsika taloha ireny zany a dia matimaty foana ny tolona dia tsy maintsy tsika zany miezaka miala amin'izay zany a ka tsika tsy mila vazaha hitondra firenentsika fa malagasy eto be diaibe mahavita azy. Afatra kely ho an'andriamatoa andrajoelona fotsiny zany ny ana hoe le frantsay a reny malalanao sy mpitondra anao no namoaka ny secret anao hoe efa teratanina ianao dia ny zavatra angatahako amare mpianakavinanay mijaly ny taranaka matoa zay amin'ny tonga amin'izao toerana izao a tsy mandeha amin'izao tolona zao a tsy hoanay intsony a fa hoan'ny taranaka faramandimby ka eto dia tia metraka mpanajana anao andriamatoa andrajoelona hoe tsaratsara ho anao angambany a mody mamonjy ny reny malalanao ary mangataka izahay raha mbola tsy raha ohatra ka mbola tsy an'la ambasady amin'ny frantsay ny tefa ny afatra eto hoe ho anareo ampy frantsay a tena migafy eto amin'ny tanyny razanay malagasy ny olonareo a ka miangavy anareo zay ampidio ny olonareo sotra toko zao za androany tehiteny a indrindraindrindra ho an'ny andriamatoa ihany rajoelona tsy anao rery madagasikara ho an'ny taranaka izy io a dia zay ny antony tolomanay na dia misy mamendry fendray dia tsikivy zay satria ho an'ny taranaka lesika ihina anao azavanay amin'ny taranaka tsy anao rery madagasikara diovy a ny lalàna lalam-panorenana siloy a ny manangana ces zay efa tena nangatahan'ny candidat ary io tena tolomanay mafy niseny a efa tamin'ny heritona zay nangataka an'io a diovy io hatrany amin'ny fokontany amin'izao fotoana izao a dia miteny mihitsiny a fa efa solondry zalàa ny se fokontany zany ve dia eketsika averiko indray tsy anareo rery madagasikara fa itolo zay a ary hoeny amin'ny 13 mai zay rahapitso a de nda tsaratsara aminao ngamba mody any France amin'izay raha ny zavatra tsapa aloha amin'izao dia tena tsy milama mihitsy ny firenena eo ny fampianarana zao zatra tsy mandeha amin'izay lohany mihitsy anakatso nefa io no avyny firenena ny tanora dia tena zay zany ny antony andehananay ty hoe miady ho an'ny fampianarana ihany koa satria dia tena tsy mikorotana ny fampianarana surtout eny amin'ny oniversité akatso eny dia tena tsy mandeha amin'izay lohany ka zay ny tananaanay hoe aleo mandeha fa tsy mety tsony zao raha izao toetra raha izao a mbola misisika ihany ny kandida vazaha dia ho sahirana ihany tsika dia izay zany ny antony mahatonga anay ety ankianja manampy ny collectif de kandida izay zany tena antony dia faharoa manaraka an'izay a izahay moa zany a amaha hoe republikana anay a dia tandalàna manaraka izay mahatandalàna zay a dia manohana an'izao hetsika mpilaminana izao zay zany zay koa zany ny anton'ny faharoa mahatonga anay tonga ty akanja marary moa efa hita raha malala fa efa tsy milamima tsy io ny fitondrany sedrika mila manova mpitondra zany tsika fa efa tsy milamima tsy io na ny fampianarana ara zay ny idirana ety le fianarana mihitsy mipotika zany zao dia midi ny oniversité ary dia tsisy atao mpianatra zany hoe mila manova rafitra kely zany nefa raha mbola milatsa ko izy dia tsy maintsy lany dia tsy maintsy mila tonga saina daholo e zay ia zahay ao amin'ny fandrarana momba fizahantany a amin'ny fandrarana zany a sy ny asa fanatanterana ny asa dia manohana tanteraka ny hetsiky ny kandidaraka ambifolo satria raha misy sehatra potika zay tenatena hoe simba any amin'ny fakany mihitsy a dia ny fizahantany tsy misy nefany a ireo fanoanana sy ireo a ataontsika hoe tatsoroka zay nantenaina ho an'ireo mpitondra satria tsy ampintsony ny antoka homen'ny mpitondra sy ny fanjakana ho anay zahay nefa mandoa hetra zahay nefany a mampiasa ny lalana mandoa an'la fond d'entretien rioté nefany a tsy misy ny tamberinasa tsy misy ny tamberina didy aty amin'ny mpandraraha manarak'izany moa zany dia hoe ilainay ao amin'ny fizantany ny stabilité politika tsy afaka manana an'izany nefa zahay raha tsy miainga amin'ny fotony amin'ny hetsika toitony ka dia toananay satria ampahendrena ary fitiavatanydrazana no entina anoanana an'izany satria raha nidradradradra izahay hoe simba
apotika ao very asa ao ny misara-panambadiana ao ny difitrontrosa dia tsisy ny eritreritra momba an'izany ary ny vahaolana anaroso dia tsy mifanandrify amin'ny zava-misy etia akianja ka dia malahelo zahay dia aleo a mifanohina manome hery a ny kandida raika ambin'ny folo ao anatin'izany rehetrarehetra izany satria tena potika ny firenena ny olana eto amintsika dia zao hoe ny olona manana an'la loko tsy vazaha fa le olona eritreretina vazaha indray a no azonareo tsara fa dia saotra tompoko tsy manaiky an'io izay fa mila mandroso ny firenena tanoka zany zay ny antony idinanay aty dia ny antony fitiavatanindrazana satria aka ny sary tamin'izao dia raha tsy misy ny fanovana ny rafitra eo anivon'ny senisy ny acc dia tsy hisy fifidianana madio ka noho izany no hidinanay ety nareo kandida raika ambin'ny folo reraka tsy mitovy hevitra raha politika fa fifidianana madio no takiana dia izay no antony hidinanay ety potika no avy ny taranaka raha izao no mitohy dia tsy fanantaran-dalàna misy eto amin'ity firenentsika ity tena goavana dia izany ny atony mahatonga anay mitolona zay zao efa bebe taona ihany fa nitaranaka eo riana zany nytsinjovinay fa raha ny aminay efa vita fa noho izao hoe potika tanteraky ro avintsika tanora ro avy ny tanora sy ny taranaka zany e dia izay mahatonga anay mitolona amin'izao fotoana izao ny zava-dehibe zany a tamin'ny ratsiraka sy rimanandafy ra roaka vazaha teto dia tatiaparany ray a nandroaka vazaha ndray koa larinyo le renone reny a tao sakay motajaona dia avy zao tsika miteny zao a anjarany managasy zay zany tsika miteny zao handroka vazaha sy manaiky tsy noetim-bazaha zay nyteny zava-dehibe aloha le presakina ataon'la kandida manao anazy ny olona eny tompoka zay moa zany dia mijoreto zany zay fa nyny takinay zany a dia tsy hitondrano ny vazahany tany malagasy tsony fa ny angatahanay zany dia hoe ny alany rajoelona eo dia avoay rina fa rina tsy nandeha nangalatrombona nandeha namono olona zao ketsa mahazo tsika rehetrarehetra zao dia tianay mihitsy ny hoe mialany ny mpitondra vahiny a mialany tsy mpanara-dalàna ny tena angatahanay zany dia hoe vahoaka rehetrarehetra mba ho tonga saina amin'izao zavatra efa tsy mety mamodika firenena ary raha mbola izao mito dia tena mbola hopotika noho izao tsika raha zao mbola menalaka zay zany maniry mihitsy nyelanyzaytsanazy rery madagasikara ka mbola hoviravirainy sy potipitehana ohatra zao zay tompony etaetanay dia ny anay zany nangatahnay a mba tsy latsahany andro rajoelona tsony satria izy malagasy zy malagasy ireny a fa nytaratasy izy efa vazaha dia dika zany a matoly ray aman-dreny taloha ny tolona ho a fa famalagasy a fa tompontanindrazana za madagasikara zany a dia tsy mila vahiny tsony mitondry fa aloha malagasy malagasy ange beda be eto afaka mitondry e dia ahoana mbola idonginy an'n'io toerana io fa mifangatana tsotra fotsiny a mialy izy voalohany indritra aloha sy olo tenany tanora zay a manome ohatra ho an'ny tanora hoe mijory satria efa tsy rarontsony le zava-misy eto amin'ny firenena dia manome ohatra ho an'ny tanora zay mba hijory koa fa tena fa tsy rarontsony la izy resaka vidim-piainana voalohany indrindrany a sahirana tena sahirana ny gasy nampahatraina mihitsy ngambany dia voalohany koa le amin'ny resaka fifidianana mila fifidianana madio sy mangarahary zay raharampirenena hatrany mahazovahana tanteraka ny kolikoly avolenta eto amintsika mitanila izay tsy izy ny fitondrana amin'ny fanomanana sy fikarakarana ny fifidianana tradradradraina hatrany ny fikatsahana fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra eto amintsika manjavozavo tanteraka anefa ny anatanterahana izany raha toa ka tsy misy ny fanajana ny lalam-panondrenana takian'ny antoko aviaraka izany ny amerenana ny fanajana ny lalàna no amafisin'izy ireo fa miray feo amin'ireo vondron'ny kandida raika ambin'ny folo ny antoko fanampanazavana vaozana ny lisitry ny mpifidy no efa nanao fanamariana ny fomba fiasan'ny seni ny mpanao politika teboka marobe ihany koa no nangatany antoko politika samihafa fanitsiana na fanovana saingy tsy nisy noraisina izany tsy nisy nampiarina ireo fanitsiana na fanamariana nentiny antoko politika mahakasika ny fikarakarana ny fifidianana raha ny fanazavana inona no adihevitra tsy natao tamin'ny seni hatrany amin'ny voalohany voananomboka ny elaboration ny liste elektoraly nataka zay tamin'izay hoe ataovy-petadrindrina ny lisitra isaky ny bureau de vote na isaky ny fokontany
mandrakitiny androany fa hoe alefa ny fiche elektronika alefa eny amin'ny page site ny site internet ny CENI firy isanjato ny malagasy na ny firy isanjato ny malagasy mpifidy no manana accès amin'izany internet zany mba fantatra ndre matoa président CENI ve zany ray zay faharoa manaraka an'izay mahakasika ny fampidirana ireo fitaovana hoentina miasa manao fampielezan-kevitra toy ny helico sy ny roplanina ny anay dia voasakana hatramin'izao efa ho tapabolany mahery zay no nampanantena anay andre matoa président CENI fa tsy maintsy ho vahana io olana io mandrakitiny androany mbola tsisy ny mangirana ka ady hevitra inona nytadiavina andre matoa CENI filohan'ny CENI hatao eo amin'ny CENI ny adidy tokony hatao ny ara tsy vitany mitaky ny fanajana ny lalam-pandrenana sy ny lalana manan-kery ny antsoko avy manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao ny tsy fitongilanandreo andrim-panjakana amin'ny fanomanana ny fifidianana tokony fanolotanana amin'ny fanatevenana ny tolona ataondreo vondron'ny kandida raika ambin'ny folo ny rehetra ho fiketsahana ny tombontsoa ambony ny firenena manohana tanteraka ny tolona ataon'ny kolektifa de kandida zay takina ny sy ny fifidianana madio sekeny rehetra faharoa mitaky ny fanajanana lalam-panorenana sy ireo lalana manake rehetra eto amin'ny firenena fatelo mitaky ny fampitsarana tsy misy atakanjo ireo fampiroroana sy fanaparam-pahefana isan-karazany faefatra mitaky ny tsy fitongilanany ireo rafim-panjakana mitantana ny fifidianana fadimy miantso ireo hevelona rehetra toy ny atoko politika ny sendika isan-karazany ny fiarahamonim-pirenena sy sika olom-pirenena rehetra mba hifanolotsa tanana hanatevina ny tolona eo anoloana zao ady ho an'ny tanjazana izao zay tahirin'ireo kolektiva de kandida anomboka ny talata 10 oktobra ho avy izao ny fampielezan-kevitra araka ny tetiandro voatondro ny lazany efa samy vonina amin'ny fiatrehana izany ny kandida na izany aza mbola manjavozavo tanteraka treto ny siny ny fifidianana madio mangarahara ary ekeniny rehetra vao afa kosa napetraka tamin'ny mpomba ofisialy androany tamin'ny alalan'ny lanonana ara-pitsarana ny sefon'ny famoahana didy rambelo volatahina sahoby sy ny sefon'ny fampanaovana ambony rasoa anta elize ny sampam-pitsarana ambaratonga faharoa ny tendrim-pitsarana miady amin'ny kolikoly napetraka izy ireo fanamby sy paikadinasany ho amin'ny fampianana sy famongorana ny kolokolo ny fametrahana ny tolérance zero sy ny sazy misongadina ary indrindra ny fanafainganana ny raharaham-pitsarana dingana faro taorin'ny fametrahana ireo mpitsara eo anivon'ny pak izay noraisina fianianana omaly ity etsika ity nasongadiny mpitahiny tomboka sy ampanjakana minisitry ny fitsarana raha andriamanantena solandy mbola tinina fa ny ady amin'ny kolokoly mitohy fa ny mpitsara no miova ady izay hiarahany rehetra tapany fahatelo ny fampalalam-baovao vaovao avy amin'ny canal 7 events andro faharoan'ny hetsika grindopolena atao etsy amin'ny plaza ampefilo androany tomefy olona atrany eny antoerana sady afapo avokoa na ireo mpivarotra na ny mpitsidika mbola tazana eny antoerana avokoa ireo karazam-boninkazo sy voankazo ary zanakazo marobe mandravaka ny hetsika mitohy hatrany koa ny tolotra samihafa omeny ireo mpampirantsiara ao ary ny akony hetsika ho an'ny androany ny sary izao ny fampiratiana misy eto amin'ny plaza ampefilo mandritry ny hetsika grain de polen na karakarainy canal 7 events karazam-boninkazo sy voankazo ary zanakazo marobe azo isafidianana no hita ety antoerana marobe ireo trano efa mandray anjara fampiratiana amin'ity hetsika ity izay samy manana tolotra mampiavaka azy avokoa eny tompoko izaho izany dia avy eo amin'ny entreprise kely tina brochette ny titrako manana produit izany za amin'ny vokatry ny tany ohatra hoe ny saonjo ny vomanga dia manana koa izay karazana tantely anankiroa tantely pure misy ny mandry misy ny tsy mandry la izy izany tsy voatery hoe raha ohatra mandry lay tantely a dia hoe ratsy fa iny ary izy ny tena pure satria matoy tsara ny tantely dia manana koa izany produit amin'nyreto bonbon reto ohatra hoe produit ato izy izao misy mamy marikivy a dia mamy a
misy vitakazy dia misy tsy vitakazy amin'io, fa nezahana zany mba hoe ahafahan'ny olo rehetra manjifa an'ilay izy zany a, dia nezahanay a natao ohatr'izao ilay izy, amin'izay ny sarambabem-bahoaka zany mba afaka misehatra an'ilay izy. Dia nentinay aty koa zany ny olona, misy ny karazan'ny olona zany a tiatia zavatra maro marikivikivy a, dia manana koa izay ny voankazo tonga dia afaka hohanina eo no eo. Ny grande polaine ndray sika zany hoe eto amin'ny sehatry ny voninkazo sika sy ny zava-maniry rehetra sy ny hazo no entinay zany spécialement eto satria izay partenaire officiel ny grande polaine, dia zavatra mahafinaritra be ohatrany hoe amezana fafapohan'ny olona rehetra zany a, dia tsy maintsy mahazo ny olona rehefa manjify eto. Raha ohatra zany ka misy plante ohatr'izao, ohatra impot ohatr'izao, dia zaraintsika izy ohatr'izao, afaka zarazaraintsika izy a, dia ny prix an'iny zany a ty afaka jifain'la olona arakarak'izay ilaina, na ity arakarak'izay ilaina, zay tiany zany zay rehetrarehetra hitanareo eto aminay zany a afaka ataontsika an'izay daholo, zany hoe zay fahefa mividy amin'olona zay sitra zay anina zany a dia afaka ataonay. Anankiray koa offre anankiray ataonay ohatrany hoe ty zao ny falaenopsis anankiray ty plante tsara tarehy a, raha te amboly satria tsika amin'ny sehatry ny fambolena dia manana tolotra zay zanaka voninkazo ohatra hoe zanaka falaenopsis géant daholo reto zanany reto, ataonay fotsiny a 15 000 ariary zany reto, efa maniry ohatra zao, efa misy repousse ohatra zao a, anaka onturium zay a ohatrany hoe lehibe reo, fa reto zany a efa tena maniry be reto, misy kely amreto a 3 000 ariary mahazo anazy kelikely noho ireto, fa ireto zany a efa nakabetsahana izy ireo, misy felana ohatra zao afaka jifainareo eto, efa maniry be. Ny zanak'azo misy eto moa zany dia mahafaly anay no manolotra tsika eto Antananarivo a, araka nefa filiera misy anay moa zany dia ny azo fihinam-boa rehetra zany dia misy tazana atao pépinière daholo, raha tsy teny afa-tsy ny voasary a ao anatin'ny agrime moa ny atao hoe voasary zany rehetrarehetra, voafao baobab zany, mandarine, citron, ny orange zany, nouvelle variété samihafa, ao ihany koa ny prune na hoe paisy malama, ao ny PC na ny paisy misy volony a, ao ny poara maro isan-karazany ihany koa, ao ny voninkazo tazantsika eto, ao ny fitaovana momba ny tantely, ao ihany koa ny tantely ranony ireny. Fotoana ampivondronana ireo matianina amin'ny fanaingona tokotany ny hetsika grande polaine. Ankoatra ny fampiratiana samihafa dia misy torohay sy torolalana mahakasika ny fambolena voninkazo sy voankazo ihany koa ety an-toerana mandritry ny hetsika iarahana amin'ireo efa matianina. Zany hoe efa tena hoe atao anatin'ny grande polaine moa zany sika amin'izao fotoana izao, andro faharoa ity zoma ity, izay azo lazaina hoe mbola maro foana ny zavatra miandry antsika rehefa tonga ety amin'ny plaza ampefiloha isika, iny moa zany efa irairaintsika foana sy averimberina foana hoe misy ny karazana masomboly, dia rehefa tonga ety ihany koa nareo dia mahita nytony karazana voankazo efa fihinam-boa itony a, zany hoe efa tonga dia azonao jifaina dia miandry latsakorana kely fotsiny ianao na hoe miandry masaka kely dia efa afaka manjifa azy, ary rehefa manontany ny vidiny ianao rehefa tonga ety amin'ny grande polaine dia ny vidiny a tena mirary dia mirary tokoa, ezahan'ireo mpampiranty rehetra zany hoe tena misy fihenam-bidy ny entana rehefa tonga ety, dia rehefa miresaka an'izay dia rehefa tonga ety ihany koa ianareo dia hoentina ky satria misy mpivarotra trondro ety a, ho antsika te hiompy trondro, misy ihany koa ny karazana haingo jaridaina maro isan-karazany, raha tsy ilaza fa tsy ireo karazana poamboninkazo, ireo fikarakarana maro isan-karazany a, raha mitady paysagiste ihany koa isika na ireny mikarakara zaridaina ireny mpanao décoration dia misy an'ireny ety any tena hoe ho afa-po tokoa, indrindra moa zany ireny mpianakaviana ohatra hoe tena mahazo vana ao anatin'izay, fa na isika mety hoe manana espace manana toerana mila kojakojaina ary dia tongava mavitrika mihitsy ety a, mbola manana ho andriam-pitso sabotsy isika makety a, azo lazaina hoe mahafinaritra be mihitsy vao miditra ny amin'ny vavahady ianao, maro ny tranoeva miandry anao satria dia feno hipoka ny tranoeva ety amin'ny hetsika grande polaine. Mbola itoeram-pitso sabotsy ny hetsika grande polaine eto amin'ny plaza ampefiloha. Mbola manan-keratra amin'ny raham-piso avokoa ireo karazana tolotra sy fihenam-bidy marobe eny an-toerana, entanina hatrany ireo liana amin'ny fikarakarana zaridaina sy ny tontolony, fa vonina anome fahafampoan'ny mpanjifa rehetra ny mpikarakara sy ireo mpampiranty. Kolotsaina marobe ireo tanora malagasy efa liana amin'ny fanaovana hatsikana eto amintsika, afaka avadika asa fivelomana izany raha mahazo sehatra malalaka raha ny fanazavana. Efa misonganina tsikelikely raha teo ny fanaovana hatsikana amin'izao fotoana izao, fanampoavao. Efa asa mahavelona ny fanaovana hatsikana ny ivelany, efa mielo manerana ny firenena maro izany ary isany efa mamelanja azy ihany koa isika eto Madagasikara.
Mbola tsy azo lazaina ho antonasa ny fizany eto amintsika fa mitoetra ho fialamboly ihany hatreto. Tanjon'ireo mpisehatra ny anome vahana kokoa ny fanaovana ny antsika na mandritry ny Jokoso andihany fahatelo. PDP efa manomboka maka toerana ny sehatry ny stand-up comédie eto Madagasikara. Il y en a des tas de gens, des tas de jeunes talentueux ao anatin'le izy fa tsy hitandreo k'izy ireo hoe ohatra ny ahoana ny amoana an'le izy amin'ny sehatra ngezangeza kokoa sy ny hoe hitan'ny olona. Certa hoe misy ny réseaux sociaux izay mamoaka vidéo foana zay na TikTok, Facebook na Instagram fa toko ngamba hoe mbola tsy ampy le izy satria le izy arana scène. De izay mihitsy ny mahatonga ny casi stand-upers sy ny betija manokatra scène BDB ho an'ny tanora malagasy. Tanora marobe no mivondrona manao atsika na mandritra ity hetsika ity. Ankoatrin'ny sehatra ahafantarana azy ireo dia anao hetsika sosialy any amin'ny akany ihany koa ireto farany. Naompana amin'ny kojakoja ilaina amin'ny andavanandro izay mamaly ny filandreo akany no ataon'izy ireo ny faraikambefolo ny volana oktobra ho avy izao. Manana fandaharam-potoana marobe miaraka amin'ireo mpanao antsika na malagasy sy vahiny ireto tanora mpanao antsika na ireto amin'ity volana oktobra ity. Isan'izany ny fanaovana antsika na miaraka amin'ireo mpisehatra malagasy efa fantadaza amin'ny fampiomezana etsy amin'ny plaza Ampefilo ny sabotsy faefatra ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tafiakatra enina arivo sy roa alina ireo ukrainiana tsy hita popoka hatramin'ny nanomboan'ny ady teo amin'ny Rosia ny taona 2020 sy roa arivo raha nitatitra nataon'ny governemanta ukrainiana. Ny asasa malinan'ireo miaramila avokoa heverina ho mbola mitombo io antontanisa io raha ny fahavoazana no jerena raha nitatitra hatrany fa mihamaro ireo mpitsomponenana avy any amin'ny faritra Balkan no mibosesika miditra any Polonia sy amin'ireo firenena manodidina toa ny Repoblikan'ny Tcheka ary Autriche. Nanamafy ny fisafonany sisitany koa i Allemagne. Hatramin'izao dia efa ananika ny valonjato sy arivo ireo mpitsomponenana tratra tany Silesia sisitany manasaraka ny Polonia sy Slovakia. Fanampanazavana. Navery ny fitonana polonais indray ny sakana isavana sy anatrarinareo mpitsomponenana avy amin'ny alalan'ny Balkan mankao aminy. Olona mahery ny valonjato sy arivo no efa tratra teo amin'ny Silesia sisy tany manasaraka amin'ny Polonia amin'ny Slovakia. Miamitombo hatrany izy ireo araka ireo miaramila mpiandry sisy tany. Ho an'ireo mpiasa maha-olona sy mpikaroka dia ahitana lesoka goavana ny sehatra finamonina indrindra amin'ny zoma-olona sy ny fahombiazan'ny politika ampiarina eny an-tsehatra. Ankoatra ny Polonia dia nirosy tamin'ny famerenana ny fanaramaso eny amin'ny sisy tany koa ny Repoblika ny Tcheka sy Autriche. Nampitombo ny fisafoana amin'ny sisitany manasaraka azy amin'ny Polonia koa i Allemagne. Izay ny mahakasika an'iny fandehasika anaraka ny vinany metodatry ny andro ho an'ny rampitso sabotsy. Toy ny efa mahazatra dia ny amin'ny tapany avaratry ny nosy no andeha anomboana izay vinany mety ho toetry ny andro izay. Ifandimby andrahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Diana, izy kosa ny orana ho an'ny faritra Sava 20 degré Celsius hatramin'ny 23 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra Boeny sy Melaky ho maloka ny andro, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro an'ny Sofia sy Betsiboka 20 degré Celsius hatramin'ny 23 degré Celsius ny maripana. Ho an'alaotra Mangoro, an'Alanjirofo ary Atsinanana isy ny orana 18 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny Bongolava sy Itasy ary Vakinakaratra ho maloka ny andro, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analamanga 6 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny Morony Mania, Matsiatra ambony ary Orombe, ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho maloka kosa ny andro ho an'ny faritra Vadivavy sy Fitonany ary ny faritra Atsimo Atsinanana 7 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Menabe Androy ary ny faritra Atsimo Andrefana ho maloka kosa ny andro ho an'ny faritra Anosy 7 degré Celsius hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana.
Niankono mama ny fampalalambavoa tamin'ity alina ity mangasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany saonay ko ny Chic by Fabiola nanao ny taovolo sy ny tarehy azadino azy fa aorian'ny fampalalambavoa dia ny fandahana lefitaolaka no arahanao mandrapitao fandray ary tompilasy tompivavy. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Un café ni le JT, mais avec amni potata. Longé dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. Matezatol la manul chanau et je entana azwant kasi murendinja wamin tolondulé galvabac tuile siam amlux refizetia vanoazi matezatol wamni fanurenana marcha si matez amni vidin tenamra PEF parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. C'est fun. C'est sucré. Mieux qu'un bonbon, Mogul, c'est trop bon. Bonbon Mogul. Robin est une source de vitalité riche en nutriments essentiels pour vous accompagner vitamine D, B12 et le calcium. Faites un choix savoureux et nourrissant.